Dimy ambin'ny folo andro katroka androany kosa nanombohan'ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Manana ny fijeriny an'izay moa Atoa James Ratsima izay nanentana ihany koa ny olom-pirenena tsirairay avy mba hanao ny safidiny tsara. Araka izao fanadihadiana hoentina amintsika izao. Vanim-potoana ekina no avin'ny taranaka hifandimby ny lalovan'ny firenena amin'izao fotoana izao, hoy Atoa James Ratsima. Ilaina hoy izy arak'izany ny fahaizan'ny malagasy mifidy ny olona izay tantana ny fireneny. Nosoritany fa tokony tsy hovariana ny fanomezana samihafa mpifidy fa hijeriny antsipirihany momba ny kandida. Raha dinihana akaiky le izy dia mazava le resaka ataon'ny kandida rehetra satria milaza fanampy amin'ny vahoaka daholo izy, na iray aza zisy ny teny hoe ambotry ny vahoaka indray ny atongavany ao. Tapitra fantatritsika ireo olona rehetrarehetra ireo a, tsy ireo fotsiny zavatra nataony hatramin'izay. Firy taona izy izay ny teo a, rehefa tonga ny fifidianana vao hidradradratra, manome t-shirt, manome fotsim-barikely, manakarama 5,000 a, ny olona madinika everiko efa tsy rariny izany. So le eritreritro hatramin'izay nge ny fifidianana nisy foana teto e, fa fifidianana malotony teto. Mody asiana mifidy fotsiny ny vahoaka fa ry zareo tompony fahefana ihany a no manao ny ataony. Zay le ataoko hoe gesticulation participative fotsiny ny ampanorina amin'ny vahoaka fa mivalim-pifidianana ny alabato a mandeha foana. Ka mampitarana antsika vahoaka ihany a, fantatrareo daholo ireo olona rehetra ireo, fantatrareo daholy inona ny nataony. Jereo ireo olona fa sao dia animba taranakitsika. Jereo ny lalana izovan'ny ity firenentsika ity fa atoato tsy hoela dia hamoaka ny hevitro tanteraka mikasika an'io fifidianana io. Manahirana manko ny hoe manentana daholo izy an-dana mifidy tongava mifidy fa zay no adidy. Marina zany. Misy fitenena ny vahiny hoe s'abstenir c'est se taire. Mangina ianao a, tsy manatsafidy ianao zany. Arak'izany dia iverin'Andriamatoa James Ratsima fa manana andraikitra ao anatrehan'ny fiatrehana fifidianana ny olom-pirenena ary ilaina ny fijoroany mandritra ny manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena.